Ampifaliana tanteraka tompoko lasy sy tompoko vavy no hitsidiako nitokantranao amin'izao fotoana izao fotoana andraisana vahiny eto amin'ny fahitalavitra MBS ny fandarana dinika no miaraka aminao asaina mpanajany ianao eto am-piandohanana anaraka hatramin'ny farany ity adevitra ity ny profesora James Ratsima no vahintsika androany miarabanao profesora tonga indray eto amin'ny plateau ny MBS. Misaotra nanasa Andriamatoa Germain de ny tenako ny faly voalohany mba azahoantsika milaza ny marina zay zavatra misy eto amin'ny firenena. Eny ary eto am-piandohana aloha dia miaraba manokana ny filoha Marc Ravalomanana natratra ny tsingeritaona naterahany moa zany mirary soanao président ary ingany ho lava andro iainana indrindra fa manoloana ny adidy zay mbola miandrenao eto amin'ny firenena tokony ho tanterahany. Irosao anatin'ny adihevitrytsika profesora teboka maromaro no resahantsika eto ary de zay indrindra no anasantsika ny mpijery zany hoe anaraka hatramin'ny farany ity adihevitra ity araka ny lazainao de ilazany mariny tsika eto ary ezahako mihitsy hoe hotsiponiny araka zay zavatra mitranga am'izao fotoana zao eto amin'ny firenena ilay fanontaniana zay ao apetrako aminao. Ny fanontaniana voalohany profesora ny arahantsika nafantatra ny zavatra nisy tany Toliara omaly azadino ihany koa fa efa nisy ny etsika zay nataon'ireo mpiarony zon'ny mpanjifa ny sabotsy lasa teo ihany koa tetsy Analakely ny arahantsika nahita ny zavatra nitranga fa erim-pamoretana trany ary raha tany Toliara moa zany hoe anniversaire no atao ao anatina propriété privée no anatanterahana zany nefa ny arahantsika mahita fa lacrymogène zany no nasetry ny fitoram-panjakana zay zavatra izay. Ny tiako antanina profesora de ny hoe manahoana ny fahitanao an'ilay fitantanana ny atao hoe démocratie eto Madagasikara indrindra fa ao anatin' zao fitondram-panjakana zao. Misaotra betsaka Germain. Voaloteniko aloha de mbako manana ny fiarabanany filoha teo aloha Marc Ravalomanana nomen'Andriamanitra taona ray vaovao indray ikarakarana ny tanindrazana izy. Valiko amin'izay ny teninao momba ny atao hoe démocratie. Démocratie maty de io foana ny dradradradrainy zay fitondrana misesy hoe démocrate nisy ministra ray ary ny teny hoe izy de démocrate ny filohanareo io hoe filoha démocrate izy. Zany démocratie zany hoe misy dikany tsy hoe afaka miteny ny olona de zay ny atao hoe démocrate fa manaiky ny mpanohatra ianao manaiky adihevitra ianao mamela ny olona amin'ny liberté d'expression ianao zavatra betsaka ny ao anatin'ny démocratie fa tsy hoe miteny fotsiny de izay ny atao hoe démocrate. Ty fitondrany ity nefa ny rany tena marina jadona ny ampiariny ary mifandraiky amin'ny teninao teo hoe lacrymogène no ataony zany ny démocratie am'zareo nefa tanisa kely zavatra kely aminao fotsiny tany Toliara ozy ianao olona andehanao fety ankalaza ny tsingeritaona naterahany ao anaty propriété privée ozy ianao no andefasana fisakanana anti-constitutionnel zany. D'abord raha zavatra manao zavatra ao an-jaridainanao ianao de miteny fotsiny ianao hoe amin'ny fokon'olona amin'ny sefim-pokotany hoe isy tabataba kely fotsiny de zay fa tsy mangataka hoe autorisation amin'iza na amin'iza na amin'iza fa ry zareo moa zany fijeriny ny démocratie de ny fitaovam-pidiana bomba lacrymogène ny basy farana ny epitany zay ny démocratie amin'ity fitondrany ity ka amiko zany tsy zay ny atao hoe démocratie. Raha resaka démocratie nitondratsika amin'ny rahalahy azy de mazava ny teniko tsy misy démocratie eto fa dictature ny misy eto. Dictature nampirarin'ny criminel Sarkozy ny filoha io zany hoe basy zavatra tsy mahagaga tsony eny zavatra ataony zavatra ataony dia taafiny amin'ireny fomba ataony reny inona moa ny zavatra ohatra na enany ao amin'ny Sénat natao mivitsy de vitsy fa hoe budgetivore anticonstitutionnel zany tsy démocratie zany manendry ny olona ao amin'ny Sénat izy anticonstitutionnel zany toraka zany ny Sénat sy ny rehetrarehetra manendriko ve anticonstitutionnel zany ny atao hoe démocratie amin'ity fitondrana amin'ny maivandoa tsisy sain'ity ka raha zany ny teneninao amiko de mazava ny teniko dictature no eto jadona tanteraka pire no Hitler fa tsy zavatra hafa ka raha zany ny hoe fitondrana démocrate de miala tsiny fa fitondrana jiola fitondrana jalambotony eto. Makasika zay indrindra mantsy hoe raha ny tany Toliara io zao profesora ny arahantsika nahita fa
araky le nlazaiko teo hoe ao anatina propriété privé la izy inona ny mety mahatonga ny fitondram-panjakana manao hoe didijadony zay nefa fetin'ny olona manokana no mariana ao anatina toerana mitokana ilay izy inona mety mahatonga ny fanjakana zany manao fietsika tahaka an'izany mazava ngely izy Germain ao anatin'ny propriété privé le izy ohatra meko anao teo hoe raha onjaridainanao ianao manao fa dia angataka autorisation zany angataka amindisa raha izy zay ny antony tena ny sakanany aniny ane de tsotra matahotra bararaka mihitsy izy menakavy nahita ny fandraisan'ny olona ny filora valimanana tany indrindra nahita n'le solombavam-bahoaka nandray tanana ny filora valimanana dikan'iny de hoe sakananay amin'ny fomba rehetra nareo tsy afahanareo miresaka amin'ny vahoaka ny Tuléar satria ny vahoaka ny Tuléar malala marina ary le filohanareo malala ny ratsy nataony ka tsy maintsy ho tsaraina izy nataona tara na oela na oaingana ohatran'ny Sarkozy tsaraina ihany nefa rany nahazo 3 taona hatramin'maizina taona miatra de mijinjany nataony izy zany malala loatra ny ratsy vitany ty fitondrany ty izy mianakavy eo samy malala ny ratsy nataony de matahotra no tsaraina de sakanana ny olona na anao anniversaire ny fitsingerana ny taona fotsiny ara de efa mampivarahotsana andry zareo fa inona ny ratsy nataony filora valimanana ifetehany anniversaire tondra cadeau an'ny olona sy tondra zay vao tsy rambony tanana izy tany iresaka amin'ny fomadio amin'ny vahoaka inona ny atahoranao matoa ianao matahotra de manao ratsy ianao zany mpamosavy ianao zany tena mifahalalako an'izany ary jiola mandeha alina ianao zany akoatran'izay sady tsy vitany jiola ianao pisoloka ianao mpamosavy ianao mpandainga ianao zay indrindra mantsy professeur raha somary tsy evoky kely de tamin'ny fafolo ny volana Desambra teo iny no feno 12 taona ny namoana tamin'ny fomba ofisialy ny lalampanorenana ho an'ny Repoblika Fahefatra somary nangingina ny fanjakana ary tsy nahitanteny mihitsy tao anatin'izay zavatra zay pirofo mitohoka amin'ny tendany aty afara raha jerentsika ny zava-misy professeur de ohatrany hoe saika fandikana an'io lalampanorenan'io foana no nataony izao fitondram-panjakana izao zany hoe tao anatin'ity Repoblika Fahefatra ity mety misy antony manokana ve no mahatonga an'izay hoe fanginana manoloana an'io sa hoe tsy rarahina fotsiny satria tsy tao anatin'ny ara-dalàna no nametrahana an'izay resaka hoe lalampanorenana ho an'ny Repoblika Fahefatra zay le lalampanorenana aloha de fahita fa tsy ara-dalàna tamin'ny nandanina azy natao amboletra io irovana ny tombontsoandry zareo eo amin'ny fitondrana sy ny tombontsoa mbahiny aloha zavany resakitsika tsy natao amin'ny malagasy io fa natao an'ny filohanareo namoromorona an'ireny mba azahoany latsaka zay le lalampanorenana iainantsika amin'izao fotoana zao ny antso ny Guterres ny antso tamin'iny ny lehibe hoe oka mba miangavy amin'ny fitireny rehetra anaiky ny fahalalahana amin'ny teny anaiky ny droit de l'homme zany anaiky zavatra maro ary tsika raha nasaina mihitsy tamin'io tany États-Unis no nasain'ny Joe Biden na ny firenena maromaro fa isika anie tsy voasy na ny olona any Peter zany malala fa jilamboto ny fitondrana eto tsy mila sainy zany tsy misy demokrasia eto tapitra malala fa fitaovam-piadina ny miasa eto ka raha fitaovam-piadina ny entinao mamoritra ny vahoaka zay zany ny lalampanorenana eto fa mazava nge zany na olona manao fitsingerana ny taona ny ara de basy ny alefanao lacrymogène ny alefanao maika mo fatahoranao izy amin'ny fifidianana sy ratsy ny nataonao zay no tenenako anao teo hoe ninninona nataon'io tsisy mazia nge io tsy misy mazia betsaka io fa raha zao zavatra zao tout est anticonstitutionnel ny tanytsako anao teo na nanondrena ny Sénat na nanaovana ny CENI na nondrena ny CENI na ny teo alohana amin'izao fotoana zao na nanaovana an'ireo gouverneur santoka amoritra ny 23 région reo rehetra tompoko de tsisy marina tsisy ao anatin'ny constitution fa fandikana lalàna ka tsy mahagagatsika raha ohatrohatran'izay ny itondrany hoe demokrasia zay zany ny demokrasia mazava amin'ny ondohan'ireo zay ny fatany fa na inona lazainy araky ny tenin'le mpampianatra ray fantatro ary miresaka amiko le mpampianatra hoe laha ny premier tour Andry Rajoelina amin'izao fandehany zao de variana mba tsy tenenako satria mifaritaka any amin'ny tambazotra serany de Paul Rabary zany mpinamana ao azay amin'ny resaka
de zao no lazaiko anao Andriamatoa mpanabe, raha mpanabe anao a natao hitrotra fahazavana, tsisy mazio ateo, efa fezinao daholo ny rehetrarehetra, na ny vidim-bary ary na ny vidin'ny PPN rehetra ary fezinao ny Sénat, fezinao ny CENI, fezinao ny HCC, fezinao daholo na ny vahoaka miteny ara-tapenanao vava amin'ny basa. Ka inona ny mazia amin'izany hoe lany premier tour izy, de mino aho fa premier tour izy, fa mino venao fa angina tsisy teny ny vahoaka amin'izay fotoana izay, so mba efa diso hevitra ianao a, hita tamin'ireny teny amin'ny 13 mai tamin'ny 12 iny 12 Desambra iny ene, efa samy teny ny vahoaka, efa samy miatrika fitaovam-piadiana ny vahoaka ary nidina teny, fa mampimety amin'ireny de le mpitandry filaminana tsy manakambara, tsy manana argument valable, ny argument nataony a argument bidon mampime be, nefa milaza hoe mpitandry filaminana miaro ny olona hono reny, miaro ny fanana amin'ny malagasy reny, zany ny nataony teny. Fa maninona tsy avelanao hiditra tao amin'ny 13 mai ara ny zo amin'ny mpanjifa, sa ve a filora valimanana ny atahoranareo zay tsy teo akory, sa ny mpanohatra zay tsy nanatrika teo fa mpiariny zo ampanjifa ny nandinakeo, reny ary atahoranareo. Maika moa fa mpanohatra zay lasa tiany vahoaka, satria ny zavatra ataonareo a mahatonga ny vahoaka andoha, tsy mila mijerina ny tavanareo ary tsy tatin'ny olona tsony, mandoa ny vahoaka mahita ny lohanareo menakavy ao. Ka ny mpiaro ny zo mpanjifa tompoko tsy nanao politika ireny, fa miaro ny famividin'ny malagasy ny ataon'ireny teny, nataon'ireny de hoe a lafo loatra ny vidin'ny vary. Tantaraiko zavatra kely fotsiny ianao, nisy mpanao collecte vary niaraka tamiko, tafarady tamiko, de ozy mantsy hoe professeur, tena enjana le mahazo anay, tsy lafo tsony tsisy tsena vary a, de ozy fa ahoana zany madama a, tsisy mividy le vary, tsy manam-bola ny olona, nefa foto-sakafo vary a, zany ara tsy voavidin'ny olona. Maika fa ny sisa rehetra hoe tsy maintsy vidin'ny zavatra ilaina izy, mila mipetraka amin'ny trano izy, zay ny zoany, mila misakafo tsara izy, mila mampianatra anjanany izy, mila zavatra be dehibe izy, zo fototra tokony ho ananany, mila fitsabony izy, mila zavatra maro izy a, zay ny atao hoe sosialim-bahoaka, fa tsy basy, tsy hoe mangina, fa dikany zavatra ataony tiany tantaraiko anao an'izay fotsiny hoe vary ara ho azy tsy voavidin'ny vahoaka tsony, efa tena mitrongy le vahoaka, efa mandady amin'ny tany, mbola mandainga ihany nareo a mamoritra amin'ny vahoaka. De iverenao kely ny teniko taminao teo hoe a ninona zavatra ataon'ireo de tsisy mandeha amin'ny laoniny, tsisy zavatra voafehany, io solika io mbola hita raharaha amin'io tsisy, satria lainga daholo ange mifitaka ataon'io e, ny izy ange ny tena velona voalohany amin'io e, ny zavatra voalohany azahoan'ny fanjakana vola de solika io, de ampitrosany amin'io malagasy afeniny any ambadika any, de lasa trosany malagasy zavatra ataony, tsy samy mampiakatra an'izy izy a, fa manao arrangement ny amin'ny pétroliany indray izy hoe atao ampitiro any amin'ny troso reo, de tsy samy mampakatra izy, fa raha vao miakatra eo io, satria tsy mana-tsafidy reo, fa tsy maintsy isy eo zany, de ny produit rehetrarehetra, produit locaux rehetrarehetra tompoko de hiakatra daholo. De izay ny mahatonga an'le inflation, na inona le inflation de tsotra, raha mividy sakafo ianao mitondra 200, be dehibe ny zavatra azonao, ohatra meko anao a, mitondra 10 ianao am'izao fotoana zao mbola tsy ampin'izay zavatra mividinao 200, zay ny atao hoe inflation. De ny zavatra manahirana koa amin'ity fitondrana milaza demokraty ity, tsisy mazio a, amin'izany lazaiko anao zany, tokony ho lany 100 indray izy ny 50 amby 100 ohatran'ny tany Toliara, fa variny izy taitra izy tamin'ireny, zany nanakorontanany an'ireny, satria hita daholo ny zavatra nataony tany, hita poky hitam-pirenena zao fa alabatony nataony tany, hita poky hiram-pirenena fa lainga daholo ny fifidianana natao tany, ny zavatra nampanantenanao tany a tsisy tanteraka ny naray ary, tsy laza fa tsy ny piscine fanaovana ciment entreprise hitady asa ho an'ny tanora rehetrarehetra, omeko asy nareo hoe trano ndainga, mpandainga ary olona tsy mendrika
azahono mametraka fitokisany iny olona iny. Mbola ijany eo am'izay resaka demokrasia izay ihany tsika professeur fa somary saritoko kely mahakasika an'ilay sommet zay efa niresahanao teo professeur raha somary tsy aivina mantsy de ny farany herinandro teo iny zao tamin'ny fahafolon'ny volana desambra teo ny resaka andro irasam-pirenena ho an'ny zony olombelona ny arahantsika nahita moa zany fa na nietsika nataon'ny mpiaro ny zony mpanjifa zany ravain'ny fanjakana tam'le resaka hoe raha matahora ho an'ny mpitandro ny filaminana zay fa mahakasika indrindra ny ty resaka hoe fanasany filoha amerikana ireo firenena mandala ny demokrasia misa anjatony mahery no firenena nasainy tsy ao anatin'ny Madagasikara nefa firenena demokratika raha nylazainy ary raha nisy ny filoham-pirenena laza teto hoe raha misy ny demokraty raha tsy voalohany de faharoa de ny fitondram-panjakana am'izao fotoan'izao zany hoe filohan'ny repoblika am'izao fotoan'izao mety manahoana ny endritsika zany raha eo anatrehan'izao tontolo zao am'izay resaka hoe tsy fahazahoantsika fanasana manoloana zay hoe firenena demokratika manerana zao tontolo zao zay maizina le firenetsika miampy kely de kitroka ozany fitenenana efa tena maizina raha io fitondrana io milaza demokraty ndresaka n'le fanasana tany États-Unis ianao tsika nge tsy voasy misy antony matoa tsy voasa ary nisy na avy any amin'ny banque mondiale koa raha zay raisam-pirenena fantatrao zany banque mondiale fa misy zany na mety toromarika nge izy hoe zao ataonareo à court terme de zao ny ataonareo moyen terme zany hoe tsy mahay mitatana mihitsy zany le fitondrana fa tatanana hoe zao aloha atao mba azahoanareo manavitra ny ataonareo sy mamerina ny fitokisana aminareo zao atao à court terme tsy nanaraka izy fa miseho azy baka plus 24 doly de hitatsika zao aiza ny ale amin'ny firenena hitatsika zao fa voafetateraka ny toe-karenatsika mandeha daholo ny zavatra rehetra manan-karena amin'ny malagasy tena faran'izay manan-karena fa ry zareo amin'ny fitondrana faran'izay mahantra de ny mahavariana de io zanao hoe matahotra ny tsisy fatahorana ny olona nge tsy matahotra an'ireo tsony hitanao reny tsisy autorisation tsisy ninona lahatra daholo nge ny olona tsy nahazo rano tsy nahazo jiro tsy nila autorisation sy nila iny fa tonga izy de nidina an-dalambe de ny zoam-panjifa koa nge nandeha teny izy na teneninao ary izy hoe tsy nameny autorisation inona no angatahany aminao hoe occupation ninona ry zandriavana fantako manko io préfet io mba lazao hoe occupation de quoi rehefa misy tany malalaka kely zany de mila occupation nefa nareo manao ny daniny kibonareo am'izay zavatra tianareo atao de firetinareo amin'ny fitaovam-piadina manafatra fitaovam-piadina mihitsy ary nareo efa nanafatra nareo ary teneniko hoe manana profo nahita maso aho de mbola manafatra indray nareo zao atao atao inona lazao mazava lazao tsara mihitsy hoe anaovanay an'izao satria zay tsy maintsy lany fa zay nangalatra ka matahotra zay raha sanaty tsy tafaverina eo nefa miteny aho tsisy mazitsony nefa tafaverina eo nareo am'izany zavatra zany ataonareo daholo ny fomba rehetra azaonareo miverina eo fa za milaza aminareo fa tsisy matahotra anareo tsony ny vahoaka am'izao fahoriana mahazo azy zao efa misotry ny aloako maty ny vahoaka ka milaza aminareo fa raha angalatra toninina eo ary nareo de tsy atafapetraka an'io mba maliko ny namanapaly mpanabe Paul Rabary hoe aza de miteniteny foana rahalahy fa tsy mety zany raha ohatra sezany tediavinao de andana mandady any de misole lafany fa aza atao ohatran'io ny voaka malagasy anisany mananjanaka manakataranaka malagasy ianao fa mba jereo ihany le vahoaka malagasy mba jereo ihany hoe aiza ny andana ny firenena ity fa pitehanareo tanteraka ny firenena tsy mendrika tsony atao hoe firenena ny firenena malagasy tsy asain'ny olona tsonikory mafiramanjato nozy ianao mivoasa naninitsika ny tsy nasaina tika zany fa ao anatin'le collimateur ianao anisany tsy manaraka ny droit d'expression ianao ny droit absolu anana ny vahoaka ianao afaka miteny afaka mandendeha circuler tsy avelanao tsony fezinao daholo na mandendeha makaiza na makaiza arahanao ohatra manaraka inona le vahoaka fa inona ny ataonyity fitondrany ity alao azava inona marina ny tanjon'ireo zany alao tsika iresaka mazavan'zany hoe manana tanjona inon'ireo amono anao sorona vahoaka malagasy de za milaza aminao Germain fa na iodiko na odiko vato reo na anao inona reo nanao inona tsy maintsy ho tsarainy reo na eto tany na ny an-danitra ary ny taranak'ireo no anefa raha mbola zao ny ataony raha tsy malala mibebaka satria be loatra
be loatra ny fahorinana ampitondrandreo amin'ny voaka malagasy. Eny ary iroso ao anatin'ny resaka politika lalandala kokoa kamitsika professeur makasika indrindra hoe lay seni efa nanakihana an'io moa zany ianareo hatramin'izay hoe seni janona ny seni teo ihany koa moa zany ny mpanohitra isan'ny takiny zany voatry elaka ihany koa zao ny antoko asvm ny teny hoe tsy manaiky intsony ny alabato ny zava-misy professeur am'izao tao anatin'ilay fifamindra-pahefana zay nataon'ny seni teo aloha sy ny seni am'izao fotoana zao de nilaza ny filohan'ny seni fa tsy misy ny doublon ny dossier voarainy le filohan'ny seni am'izao fotoana zao voatendrena ka ozy izy hoe tsy misy mihitsy ny doublon voarainay zany hoe nisy zany le izy raha ny tena marina zay zany le hoe zay tratra farany izy zany tsy manana doublon izy fa doublon foana zany nampiasaina teto hatram'izay fa taminy any tsy naray izy mazava be mempangatenana izy am'ireny ohatran'ireny nataony teny amin'ny 13 mai mandrara vahoaka reny eny reny enge mazavy arakaraky ny abetsaha ampitandry filaminana sy ny tanky sy ny famiretana nataonao teny ny alalàna fa resy tanteraka le fitondrany efa mibaboka le fitondrana fa resy fitaovam-piadiana sisa ny azony atao torak' zany le déclaration le filohan'ny seni teo hoe tsy nisy doublon miaiky eny anao zany fa mpangalatra nareo ary anao ny lohany any amin'ny olona ny alefanao ny rihatra rehetrarehetra enao zany anisan'ny mpangalatra tsy mendrika akory ary nanendrenanao teo raha tsisy neutralité tsisy ninona anticonstitutionnel nametrahana anao azy ka aza ve be tambava ohatran'io fa aza verinao fa maivandodo olo ny voaka malagasy fa enao ny maivandodo tsisy loha aza ataonao ohatran'izany ny voaka malagasy mampalelo na mijery anao ara mijery ny tavanao ara de mahavariana hoe olo dehibe ohatran'io ihany nianatra lalàna nefa mpandainga manilika ny rihatra any amin'ny hafa zany hoe ianao tsy nanao ninininy zany fa le taloha rehetrarehetra nanao nefa ianao ny anisan'ny tena tendrena amin'ny zavatra tsy rariny anticonstitutionnel extra constitutionnel nanendrenanao teo ohatrany nanendrenan'ireo gouverneur rehetra reo satria nitetikareo am'ireny de hoe tsisy candidat vita ny 23 région fa tsika mibe vola vitatsika mividy an'ireo vitatsika mamoritra an'ireo amin'ny fitaovam-piadiana fa ny région fenotsika gouverneur asina mamoritra ny vahoaka dia nareo senisy ny ACC mamita ny alabato sy ny sisa fotsiny ohatrany natao teo aloha fa tapitrisany mantsy professeur ny resaka doublon raha ny antotanisa azy zany atapitrisany mahery zany ny doublon tamin'ilay fifidianana 2024 nakaiza zany reo doublon reo zany zay zany le fantanina petraka am'izao hoe nakaiza zany io doublon io raha ohatra ka ny filohan'ny seni vovoa am'izao miteny hoe tsy nahazo doublon zay ny faharoa professeur fantanina tiako apetraka aminao hoe mety inona zany ny zavatra hitranga ao anatiny zao aoriny io fifidianana ho atao io raha ohatra ka hoe vo aty am-piandohana de efa milaza tahaka an'ireny sahady ny filohan'ny seni efa nilaza foana teto ny vahiny teto aminao teto fa tsy de matoky loatra nisy fitondrany ty ho tonga amin'ny 2023 ny 2021 ty raha mbola tsy ariva ny andro fa aza mididadidaka ohatran'io ny tanàna moa tsy lozana dala ny vohitra tsy lozana mbo de zao ny lazaiko anao na inona tenenin'ireo alatra taony eo de efa nilaza koa fa manay aho raha sanatrika tonga any amin'ny 2023 tonga any amin'ny fifidianana any de isy raha latsaka mahatsiravana eto pira noho ny seo teo aloha mba tsy isin'izany de tsaratsara fehezina daholy ny lisy-pifidianana atao biometrika ny karaha-pifidianana jerena omena ny sefim-pokotany izany tsy fantatry ny sefim-pokotany eo amin'ny fokotaniny amena tamby-karama bebe izy miverifie ny lisy-pifidianana rehetra dia jerevany ary atao an-trany ny fifidianana any amin'ny sefim-pokotany zany de miainga le fifidianana de olona voafidy daholo ny mipetraka eo vetivety ange zany tsangatanana fotsiny nge de mavita mandany sefim-pokotany de atao isan'ambaratongany rehefa avy eo izany tsy mahalala hoe izany tompony any na izavy mipetraka tsy sy ny sisa fantatry ny sefim-pokotany fa tsy tia kilalao lazainao vita digitation ty ny karaha-pokotany de fomba angalarana indray ny anaovanao azy izy ny fitahanao am'izany tsisy voafitakareo tsono any vahoaka ampy zay aza mieritreritra ny vahoaka ho adalinareo aza mieritreritra mihitsy fa tsy adala ny vahoaka afa taloha tamin'izy natahotra
nataonareo lany 150% nareo nasianareo bureau fictif eran'ny Madagasikara de nanao an'izay tianareo sy ny dany kibonareo nareo fa zao efa sa ho an'ny vahoaka efa sa ka nanao inona tsy tanteraka reo tsony zany maty ianareo fa ho vofean'ny olona ambany tokatranom-baravarana raha izany ny zavatra kasainareo atao ny vahoaka madinika professeur efa manomboka mampiseho am'izao fotoana zao fa tsy zaka antsony ny zavatra iainany eto amin'ny firenena ny arahantsika nahita ny hetsika maro samihafa teny anivon'ny fokotany raha tsy resaka ohatra hoe ny resaka rano fotsinytsika tamin'ny herinandro sy ny tapabolana lasa iny fa manahoana kosa ny antoko politika hoe inona ny andraikitra tokony ho raisy ny mpanao politika zany na ny antoko politika satria misy anjatony mahery ny antoko politika eto amintsika indrindra fa manoloana an'ilay hoe fifidianana tandindomondozo no tanterahana eto amin'ny firenena zany amin'ny taona 2024 azafady Germain fa amiko a marobe le mpanao politika eto amintsika tsy mpanao politika fa usurpateur amin'ny filazako an'ireo bazon'ny professeur Zavaina ve zay ny akamaronindreo a de fitediavatsesa zany nge ny ataon'ny pouvoir io manao zay fomba rehetra izy novainy lalam-pandrenana novainy zao rehetrarehetra zao mba azahoany maka ny fitondrany mpangalatra zany pisy loko zany zay ny ataoko hoe usurpateur fa tsy mpanao politika ny tena mpanao politika de mitady fahafahana ho an'ny firenena zay firenena farany zay manan-karena nefa ny olona ao anatiny a mahatra indrindra tombon'ny tany de ny tena politika zany a de mitady aloha ny atao hoe tena faleovatena mba azahoana miasa ho an'ny tanindrazana fa raha tsy zany raha tsy maleo tena ianao de mbola fehezin'ny impérialiste foana io ny anaova matoa miteny hoe tsy mila ny impérialiste tsony a tsy mila fitondrana manaiky bakio ny vahiny zany tsony a fa politika hafa ny atao hoe politika fa raha reo mpanao politika ireo ny atena hainao misy ny tena manao a misy maromaro ihany na zany aza de zay ny tenenako aminao hoe a ahoana ny tena tony ataony a de mitaiza éducation citoyenne ny zavatra tsara atao voalohany a mitaiza ny vahoaka fa tsy miteniteny foana araky ny vahoaka sasatsaza ndrefa tsy fatantsony zay ataony hoe le politika anie mijaly zahay inona nataonareo anay zay tsy manao an'izany tsy mitondra vary raisy sotra any ambavany zanakay zany de zao aza tovy ihany de erao ihany ny eritreretrareo a fa io rehefa tsy manao politika madio ianao de ny olona manao ary ampinana maloto ianao zany io politika io ka ny politika tena tokony ataon'ny antoko politika eto amintsika de mitambatra zany hoe fihavanan'zany tompoko hain'ny malagasy tsy misy mampianatra atsika n'zany fihavanan'zany ary tsy misy eto tany maresa ny Madagasikara raha rena voajanahary ananatsika manan-karena indrindra ho atsika na ny ilzepar sy ny bande du sud angalarin'ny olona anaovan'nyboletra reo ary ange raha reo fotsiny ary miverina te amintsika nge de manan-karena daholo ny malagasy na ny fanondranana foza aza tsara ondrana daholo reo foza tsy mendrika ireo tena mampalahelo fa ny sonomy manao azy a izy daholo mitatana ny arena malagasy raha reo fotsiny miala reo foza tsisy ilana azy reo mpamitaka reo de milaza aminao fa mba mety madio ihany ny mpanao politika eto amintsika izy maloto saina izy menakaviny ao ary miketrika isan'andro hoe ahoana ny atao a hitazomana amin'ny pouvoir fa raha sanatry lasa tokoa lasa ny olo-kafa eo amin'ny pouvoir de iseo eto ny adalana vitatsika sy ny ratsy rehetra vitatsika raha fanazavany professeur zany no raha de ohatrany miteny professeur fa hoe tsy misy fitiavana tanindrazana sy fitiavana vahoaka malagasy no anaova ny antoko ny fitondrana am'izao fotoana zao ny politika io antoko ny fitondrana io de raha malala enao ve mieritreritra Germain fa mandefa nyreny tanky rehetrarehetra sy fitaovam-piadiana arme de guerre manara-penitra reny ami'retana amin'ny vahoaka zany ny atao hoe inona filazan'zany pire no Hitler zany ho ary mendrika fitsaram-bahoaka reny mba tsy tenenako zavatra hafa raha tena marina ary na zavabe ny teniko taminao teo efa tsy rarahin'ny olona tsonytsika tsy asaintsonytsika ao anatin'le hoe tanàna demokraty firenena demokraty dikan'izany ange efa tsisy mintsonytsika ary miandro fotsiny ny olona hoe andeha ho aizy ty fitondrany ty le fitondrany io efa mazava ny lalana lehany fa anao jadony izy amon'ny vahoaka izy anao ijanonana eo izy tsy raha iny zay demokrasia anao zany
tsy raharaha iny zany lalam-pandroenana zany nefa izy nanao azy a de mbola be taimbava ihany hoe ka le mpanohitra ny izy miafinao ambadika ao fa tsy izy ho amin'ny mpanjify zany andreneny eo tsisy mpanjify zany reny tonga teny reny fa mpanohitra anareo daoly de le minisitra miteniteny foana ohatry mitapy efa gaigy zany no filazako an'ireny efa tsisy loha miaro tombontsoa fotsiny sisa tao na ny zavatra nataonao rehefa manala baraka ny tenanao isan'andro zao misy gazety mivoaka foana hoe miala fa veta mba hajanony lalatiana zoky amin'ny tenenao aza manao ny fa mamenatra inona indray mbola irovanao olona efa hita zao fa tsy azo arovana en défense qui est défendable efa cause perdue ny anareo perdu d'avance ka janony io zavatra ataonareo io fa tsy mendrika ianao ndrindrindrindra zay fantako ny toetranao tsy mendrika an'izany ianao aza manao an'izany toraka zany zandry soava fantatro tsara mihitsy de efa niteny ana tamin'ny tambazotra hoe zandry zoky amin'ny teny mela tao mbola tsy tara loatra io seni io tendrena tsy ara-dalàna io seni io anaonao foana jereo reny mbola tendrena izy de efa reny ny zavatra ataony vo nitendrena de efa reny sady ny zavatra ataony maika moa izany tsy mahalala fa olona atao amin'ny ACC reny izany tsy mahalala ny ratsy nataony zay nitenenako aminao fa ny anabaviko Marleta Marsona zay miara-miasa amiko efa ela de efa manomana fitoriana ho an'ireo rehetra reo zay eto Madagasikara aloha de eo an'ny firenena raisam-pirenena rehetra ny tribunal international ho amena an'izany keo indrindrindrindra ny droit de l'homme zay vao mifetetsika voaingana ary efa mazava ny lalanay fa zay tsy anaiky zay ny aminonareo amin'ny vahoaka efa nitany sako anao teo fa tsisy mazizy zany inge raha velanao an'izao izy de lany 100 isan-jato izy lany 5 isan-jato ary izy na 200 isan-jato ka izy ny anaiky an'izany zay nitenenako foana hoe mbola ny ekibon'ny ombony 2023 professeur raha ny fionatsika farany de niresaka ianao rehefa makasika zay hoe ametraka fitoriana ho an'ny ACC efa somary elaela ihany na enoko an'izay teny zay aiza ho aiza lay fitoriana am'izao fotoana zao inona ihany koa ny tena antony mahatonga anareo hoe ametraka fitoriana ho an'ny fitsarana avo malalam-pandroena zay androm-panjakana manana ny maizy azy eto amin'ny tany sy ny firenena de 8 eo ny valiny apetraka ihany le izy zay ngefa nametraka fitoriana tany de hoe azo raisina fa tsy mitombony tam'le ACC teo aloha nefa izy milaza manao lalàna milaza miaro ny lalam-pandroenana inona ny zavatra tsy nososeny na ny fanendrena gouvernementara nge na ny fanendrena ny gouverneur ara hoa na nanaovana ny senana enireo ary de tsisy zavatra mandeha amin'ny lalam-pandroenana inona de ny rehetrarehetra natao tany efa nilazaiko teto fa maromaro zay ary mba olona malala marina ihany nanao an'le fitoriana ataonay tany nefa nandray raha tsisy nitombona satria zareo ihany mahay mamaky teny sy mahay mijery hoe inona mitombona inona tsy mitombona zange ny teny hoe trio ara diso no lazaiko de vitatsika eo satria rehefa avy any aminy angamba de mitombona le fitoriana de zay ny andrasako de anytsika mifankahity zany ny fanazava fa tsy nampanao politiciana iray raha tsisy malala tsisy zay tsy mahalala ny zavatra nyseho tao hoe firinareo ny tao firy ny teny hoe lany ravalo firy ny teny hoe lany atra de hitanao eo fa efa vonona ny eo fa mbola misy an'ity tantarana fitsarana polo ty de mbola miandry zay ho vita eo fa hipetraka any amin'ny ACC ny fitorianay hipetraka amin'ny raisam-pirenenako hipetraka amin'ny droit de l'homme indrindrindrindra zay indrindra mantsy hoe ametraka fitoriana ho an'ny ACC anareo ny ACC professeur ianao tsy ampianarana zany fa androm-panjakana manana ny maizy azy midika ave zany professeur fa tsy mahavitany andraiky no sady tsy mahafehy ny asany ny filohan'ny ACC teo aloha raha ohatra ka nafehy izy tsy tandinin-dozo ohatran'izao ny firenena ny zavatra nyteneniny reny nge de fialana bala izy nefa saika andositra efa saika nangataka nationalité frantsay izy fa tsy namen'ny frantsay taorian'ny fifidianana efa saika hitsoka izy talohalohan'ny reny ary de efa nangataka izy nanako porofo koa zany any amiko ny taratasiny zany fa tsy nahazo izy de nijanona zao ianao tsarain'ny tantara hijinjan'ny rivotra nafafinao ianao andeha ho aiza ianao zao nosy ane ty Madagasikara ty tany masina mananjina ane Madagasikara de ho aiza ianao zanakao ho aiza tondra ny anaranareo daoly ny zanakareo
ary afa barakatra amin'ny taranaka fa mandiminareo manahirana tsy ny zazakely ny mampalahelo aho hoe eloko ny ray tsy eloko ny zanaka fa ny problema de zao ho afa baraka hatramin'izao nge rasanjy tsisy tsy malala zany rasanjy zany fa mpivarotra tanindrazana zany ianareo rehetra to zany mpivarotra tanindrazana complice nareo matohatra an'izao mahazo amin'ny firenena eny ary mamaraparana ny adevitra fa alohan'ny tena irosotsika amin'ny famaranana professeur misy fanontaniana ray zay isan'ny tena tsy zarery no voakitikitiky la izy fa ny vahoaka malagasy ihany kio zany am'izao fotoana zao efa madiva ifarany ty ny taona 2024 somary maromaro ny fampanantenana zay nataony filohan'ny repoblika am'izao fotoana tao anatiny zay nandraisany ny fahefanay zay isan'izany ny lalam-pirenena fahatelo amby folo zay isan'ny songadina indrindra tao anatiny zay hoe tsy hanao politika intsony raha io ny tsy vita koa na tsy manomboka tao anatiny zany hoe taona fiandohany taona 2024 tapitry ty ny taona 2024 tsy tazana hoe aizany fiatomboany lay lalam-pirenena fahatelo amby folo professeur ny fantanina de mivantana hoe inona no mahatonga ny fitondrana rajoely mandainga vahoaka tahaka an'izany tsy ny lalana RN13 ihany eny lazainy fa maro be zavatra ny lazainy tsisy zavatra ny tanterahany ny rehetrarehetra na io teleférika lazainy io arange za tsy de mino loatra io tanterahany io fitediavam-boly reny zavatra ataony reny ary resaka mafia reny reny hoe fonds souverain reny aizany isy firenena faran'izay mahantra manafatra banky ohatran'ny Rothschild tsika nga manambola ohatran'iny firenena tsy misy stabilité macroéconomique-na malagasy anie ka zéro na ny toe-karena na ny dalo feno na ny iza ny olona mpiasa vola eto aminao nefa zany ny zavatra miseho matoa any teny taminao reny hoe tsisy oa tsisy stabilité tsisy ninona ny zalahy mpitandro filaminana raha misy mpanao kidina minina misy mpangalatr-omby izany tsy malala an'izany dia inona ny zavatra iseho eto aminao iza ny adaladala andeha eto ianao zany manana tombotsoa any négocienao tany na io fonds souverain aloha zay nao rehefa voafehy amin'ny banque mondiale angenao mihetsika eo anao de kenda za milaza aminao fa ny zavatra narosony hatramin'izay de namatorana anao zany raha tsy takatry ny sainao de zao anao midedadedaka iantsony hoe Rothschild zany ange miaraka amin'ny Rockefeller reo ny tompon'ny franc-maçon sy ny Illuminati reo ny lehibe an'ny dogme luciférien eto tany zany hoe nareo mpanompo devolony miaraka ao nareo zanaka satana miaraka ao ka za atao ohatran'io firenena malagasy nge kristianina mibetsaka malagasy na silamo nge mino an'Andriamanitra na neti-parazana re mino ny zanahary fa maninona ny terenareo andeha any amin'ny satananareo ny vahoaka malagasy ka zao ny teniko aminareo fonds souverain zany adalany zany tsisy zavatra mitombony zany raha tsy efa olona hoe manambola be tsika ka manana fidirana pétrole efa tsika miexploité azy manana raffinerie tsika miexploité any volamena 6000 tonnes tamin'ny teteza mita tamin'ny titôly ty tsy lazaiko anao kory afa-tsy ny volamena zany lazaiko anao zany fa ao na bois de rose ny vatosoa sy ny zavatra naondrana teto amin'ny firenena tsisy zay tsy nataonao ny pipeline nge ny lazainao tao ny lalana be dehibe nge ny reny national ny lazainy ny lalana RN6 makany Diego na 1 metatra raha tsisy nataonao tsy mandeha any ny olona ny RN2 lazainao fa vita lasa ny Egypte ndray anao mitady mafia nge le bandy baikon'ny américaine nge filoha égyptienne io fa sao de tsy fantatrao inona ny andananao any ampimehan'ny olona fotsiny de any ianao nampy atsika ny égyptienne anao an'izao de redredy ary famitaam-bahoaka foana ay za raha le RN13 ny lazaina hoe tsy hanao politika intsony raha endry ianao zany de mijanona tsy manao politika intsony ianao de lasa mihinana an'izay vitanao tany ianao fa za milaza aminao fa tsy kafon'ny olona hatrany amin'ny avoir illicitinao rehetrarehetra za mahalala be dehibe tena be dehibe mba tsy ilazako eto daholy teny kely fotsiny namparkinao sy ny appartement nareo any Levallois Perret ny tranona orinareo any Maurice any Chine sy ny sisa ay misy an'izany tena milaza aminao fa nisan'ny olona be vola sy mpanan-karena izy miaraka amin'reto pakistani adaladala miseho azo tompo Madagasikara reto reo angeny tena fototry ny fahorin'ny malagasy feheziny reo tsika
de mbola anaiky ve nareo hoe pakistanais no filohanareo ny malagasy mba mifoaza re olona reraka miteny aminareo manataranaka ka tsy maintsy miteny na inona faly na iza tsy faly mba manataranaka ihany zahay tsy ho andevozin'ireo pakistanais reo ny tany malalaka rehetra reny tany lehibe ataontsika hoe grand terre manana gasy lehibe malagasy manana tany lehibe reo ny kendreny voalohany angalarina ny tanindreo izy vonoina rehefa tsy manaiky ny tenitsika viditsika na mividina otrina na otrina rehefa tsy manaiky itsika lalana normal ny lalana makany ny fahafatesana de alefatsika ny fahafatesana izy zany ny tanjon'ireo ary zala nafarany Macron teo reo pakistanais karanareo nafarany tany hoe mpandraraha malagasy zany hoe tsisy considéré ntsony zany hoe misy mpandraraha malagasy nefa mpandraraha malagasy le PMI kely reo no tena tompony ary na mpandraraha lehibe aza manana angesika na ohatra fotsiny ary filoha manana ange anisan'ny lehibe maninona mpiteanao aiza ianao nahita lasa tany filiara maivava ohatran'ireny indreny tonga tany ny filoha valimanana iteny hoe anao anniversaire nandana ny tany de efa lela izy ny teny hoe hoany de inona tsy nisakananao azy hatramin'izay fa tonga any ianao vao mampiseho ny herinao sy ny tanjakao tsy misy hery maleo mifanahy ary nylazaiko eto na ny filoha valimanana ara ny alanareo tsy tianareo maninona tsy avelanareo isokatra le orinasa kely rehetrarehetra nataony reny na ny triplena amin'ny magro teraka asa firy reny amin'ny malagasy ary inona mba miforon'le fitondrana maivandoty mpamon'olona pisiloko mpangalatra mpandaingy mpanao fanatenana pokaty zany io fitondrana io fa raha ny professeur tena alohan'ny amaranako azy tanteraka mihitsy ianao nangataka tamin'ilay fionana tamin'ny mpanao gazety farany hoe torio mahakasika an'ilay resaka doublon niantso ny filohan'ny HCC teo aloha mihitsy ianao tamin'izay fotoan'izay midika ho fatahorana anao ve i tsy fasahino mitory anao hatramin'izao na mitory izy na tsy mitory ny zavatra ny tedaviko de nenay tsisy mitombona fa raha izy mitory de mitombona de ty ametraka an'izay amin'ny tribonaly mba ho hitapoky hitam-pirenena hitan'izao tontolo zao zavatra tena miseho eto Madagasikara zay ny ilaiko fa le filoha tsy raharaiko azy inona izy iny de iny izy iny samy manana ny ampony sy ny ao an-tsainy zay zany ny fitiavany ny tanindrazany fa ny aty sy zany ny fitiavana ny tanindrazako fa tena ny tanindrazako aloha alohan'ny rehetrarehetra ka raha zany tedavy no vonoina sy toriana tsy mampaninina raha navitra Madagasikara avonareo vononany vitanareo zany inona mampisalasala anareo ohatra n'io fitorinan'ny Apollo rehetrarehetra io nge fa nilaza foana mahafantatra avoka mahafantatra olona toriana aho fa navesatra ray ary tsisy fa nadiova tena mba ho tian'ny olona ny nanaovana in'io hoe iverena ny fitokisana aminy fa reraka foana eo tetehan'ny olona vonoina ny secte aloha tetehan'ny olona vonoina solombavam-bao tetehan'ny olona vonoina hatramin'ny filoha zay le sary mietsika de inona ny lainga foroninareo anao inona eo zao nareo anambelik'olona de tena nisy le izy na ndray raha tsisy mihinonareo matotsy nalefanareo amin'ny aina manjery-panjakana le izy araka ny fangatahan'ny maître lala reny zay fantako tsara kao satria namako tena mazava ny tenireny hoe mba ho hitan'ny rehetrarehetra mba iseho mifamarinana de alao andeha amin'ny hery manjery-panjakana tsy nandanareo nandada olonareo sy dikan'izany zany matahotra nareo zao ny matahotra ino ny teniko teo hoe efa fadiranova matahotra izy ary ny olona tsy mindrara azy autorisation nao zany fa efa midina an-dalambe ny olona taiza ny toerana tsy nandanan'ny olona teny an-dalambe taiza tany Akatso tany Atosy tany Abotra partout tsy nirarahanareo izy fa tsy mahazo rano izy tsy mahazo dia izy tsy hitan'izay atao de nidina izy tena vita inonareo amon'olona iny professeur tapitra ny fotoanatsika raha ny toromarika omen'ny technicienne inona mba teny famitinana ho an'ny vahoaka afatra moa zany tena marina kokoa hoe ho an'ny vahoaka malagasy avy amin'ny professeur ny tena mampalahelo de efa mandrangandraga sady ny karana ilatsaka ho fidiana amin'ny filoham-pirenena betsaka nareo amin'ny pouvoir nefa mifanipoditra akondro tsy laza zavatra betsaka fa efa samy malala ny katsikatso politika ataonareo daholo ny rehetrarehetra ka amiko le izy raha sanatriavina satria ny tanjon'ireo zany inge de raha 1 million isaton'olona fotsiny izy de lanony izy
ary vitan'izany de ketsika malagasy ve hoe a tanyrazana fon'Andriamanitra olovantsika Madagasikara dia ho amenareo any karana, ho amenareo any vahiny, ho amenareo any sinoa, de ho andeva eto amin'ny tany malagasy eto foana amin'ny malagasy. Zay ny tena tsy tatrika fa matoa mijoro, matoa samy milaza marina, na inona ataonareo za tsy maintsy milaza marina, zay marina iveriko hoe marina sy kely mba fantatro ho zaraina mivoaka malagasy. Sotra betsaka professeur tamin'ny fanekenao ny fanasana tato anatin'ity fandarana ity tamin'izao alina izao, ankasitrahana feno ihany koa ny mpijery mbola mamerina trandry ny firarintsoa ho an'ny filoha Marc Ravalomanana na tratran'izay tsingeritaona nahaterahany izay averiko eto hatrany fa ho lava andro iainana ange ianao président ary atanteraka soamantsara ny adidy sy ny andraikitra izay mbola andrasan'ny vahoaka malagasy aminao ao anatin'ity firenena malalatsika ity. Makasitraka professeur. Ray farany sisa mba teny ahoana ozy ianao? Mbola misy zavatra sy anontanianao. Alefasiny ny firarintsoa professeur re. Fa ahoana mariny. Ahoana marina. Makasitraka professeur, makasitraka indrindra tao anatin'izay hoe fitondrana ny fanazavana ny saim-bahoaka zany tato anatin'ity fandaharana ity mifarana ny fandaharantsika azadiny fa misy foana ny famerenana zany na amin'ny fahitalavitra na amin'ny onjam-peo veloma topoka.